misaotra an'Andriamanitra hoe mbola afaka mijery sy mampahery a ny olo anatin'ny vohina ohatran'izao, ary misaotra amin'ny professeura koa satria tena hoe manana olona tompona andraikitra tsika, fa raha tsy nisy an'izay moa dia atao hoana ny atao, fa dia nampahery an'ireo fianakaviana zany a zay tratra ny vohina nefa ihany koa or ireo olona hafa sasany narary zany dia nampaherizina daholy a, satria isika misaotra an'Andriamanitra fa mbola velonaina, fa ny olona zany ao anatin'ny aretina sy ny accident ohatran'izao dia tena hoe mafy ihany le marary, aza marary ihany zay le izy. Dia natao ampitiavana sy ampifaliana le izy hoe olona eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra moa misy an'ny hôpitaly, dia zay nakanisana hita aty.